Reko fa afaka bac ianao rasefo, hianatra aiza? Mbola tsy haiko aloha hatreto, mieritreritra aho hoe hanohy fianarana any Chine. Tsy mena-mitaha amin'izany ny Uprime a! Na ny orinasa ngeza ary matoky azy sady tena mora farak'izay mora ny accolage. Uprime tamin'ny 2007 dia efa nisy donc azo antoka ny azahoana ny bac plus. Ara-dalàna tsara mihitsy ny diplaoma, flair be dia be fa miankina aminao foana. Ao ny gestion sy ny management, sa ianao tsy te hitantana orinasam-baventy? Za te hanao commerce et marketing. Dia inona ny tsakanesana amin'ny prime? Paramédicaux, communication, droit. Anao ny soa fa za mionona amin'ny niveau T3. Misy i-prime dolo ze alehan-drangahy. Tana Antsirabe, Tamaga, Majunga. Mpampianatra be traikefa, za-draharaha, dokotera, profesera, magistrat. Sekoly manara-penitra no sady mampazoto. Mbola tsisy nianatra tato ka lasa jolamboto. Mba jereo anefa lasa minisitra zao Rakoto. Rasoa lasa juge ketaka lasa radoko. Enao sisa nendrasana f'izahay efa tao. I prime raha te ho tafahoatra anay izao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez i prime, alaivo l'avenir.